Vavaka fiamenana, vavaka fiamenana. Fandarana arahanao eto amin'ny andramoka izao sy ankiradio. Isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 7 sasany alina ora eo. Vavaka fiamenana. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Radio Kolo Salama Mivady sy ny groupe izay mahalesy. Andrenesanao toroteny sy fampahelezana. Vavaka fiamenana, vavaka fiamenana. Sambatra izay volaniaino ka miaro toro mandrakariva eo am-bavahady ary miandry eo am-polambavarako. Ny alohan'ny fiavenana amin'ny alina ny maso mba isainsainako ny teninao. Vavaka fiamenana, vavaka fiamenana. Alléluia, amin'ny fifaliana lehibe indray raha sy ny mba no ianantsika amin'izao fotoanana izao dia falibendray ny tenako miaino aminay tandroany dia manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika tsirairay avy isa-tokantrano isa-vatan'olona izay tratrantsy amin'ity alina ity. Raha androany hoe tonga miaraka aminay eto tonga tafiditra eto amin'ity fandarana ity dia fatary fa tsy kisenasena koa natokavana eto fa tena misy raha ilan'ny tompo anao. Halleluia. Dia manasanao ahatra hatramin'ny farany mety sao dia mba eto ny andrenesanao ny bitsika ny fanamasina. Halleluia. Ivoahanao amin'ny problème sy olana izay mahazo anao io sao dia mba eto ilay balsame manasitrana ny fan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny eto anasitrana ny aretinao ka dia manasanao hoe marety hatramin'ny farany. Adindray sasany ny rahantsika eto tsy adindray sasany hamono antoka anao akory fa adindray sasany tena hoe mino-inoko marina fa hitondra fahasoavana, hitondra tombony ho anao. Koa dia marety hatramin'ny farany dia arabaina tonga soa. Ifampiarahaba ihany tsika rehefa milo an'izatra no andaloantsika hivavaka amerika amin'ny fotoana mpilatan'Andriamanitra. Ndao mpandrosika avatsika Miria avatsy Allemagne hivavaka ho an'ny fandarana fanombohana dia avy antsika mamerina avy antsika tonga ety any avy eo anonona ny tsodrano amintsika tsirairay avy. Tainy Jesosy ary rahampampiry anao ny fitenenana. Tainy Jesosy pasteur Menakavy dia tainy Jesosy tsika rehetra mpanaraka ny vavaka fiambenana. Jehovah malalo mankasitraka Jesosy fa mbola narovanao indray izay nandritra ny tontolo andro dia tafavory eto indray eto amin'ity vavaka fiambenana ity. Mbola afaka iain'ny teninao Jesosy, mbola nomenao fahafahana indray izay androany afaka mivory Jesosy malalo iain'ny teninao izay ho entin'ny mpanomponao. Dia mankasitraka Jesosy satria narovanao nandritra ny tontolo andro, nomenao hery tanjaka fahasalamana dia tonga eto indray. Dia mamondrafo aminay Jesosy ny amin'ny zavatra tsy nentina ataonay, mamelany karaha nisy zavatra mety hoe nanafitoana anao na nampalahelo anao Jesosy malalo, mety hoe nataonay nandritra ny tontolo andro ny teninao ny hanadio anay Jesosy. Andranao masina ny andrakotra anay Jesosy dia andevona ny fampetipetenana rehetrarehetra. Dia androany Jesosy akiko fanampilatanao fandaharana Jesosy, fitaovana rehetrarehetra mba tsy ho tapatapaka Jesosy, ny connexion tsirairay avy Jesosy mba ho tody hatramin'ny farany Jesosy, mba ho tafahena hatramin'ny farany ny olona rehetrarehetra izay miaino eto, ny fitaovana rehetra izay ampiasaina Jesosy dia rakofana amin'ny rahanao masina ny connexion rehetrarehetra. Dia tendreo ihany koa ny lehilahy mpanomponao Jesosy eo mba hitondra fampaherezana ho anay ny Jesosy, ny teny izay ho entin'ny mpanomponao eto. Dia voninahitra dia ho anao rehetra ihany Jesosy malalo. Alleluia. Amen. Alléluia. Mankasitraka indrindra raha vavy mirato anatin'izay vavaka mamy be nentinao izay Andriamanitra manakira fahasoavana maro fitianao mitombo fahasoavana sy sosotra hatrany mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Halleluia. Raha isoarany tsodrantsika androany tsodrantsika amin'ny salamo fahazato, salamo fahazato manontolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy amin'ny alalan'i Jesosy manao hoe solomany dia fiantsoana azy tontolo izao nompo an'i Jehovah. Halleluia. Andiny voalohany. Miobia an'i Jehovah ry tany rehetra,
manompoan Jehova amin'ny fifaliana ankanesana hatrany amin'ny fiompiana ao koa fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra izy nanao atsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandrana midiro vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana misaona azy mankarazany anarany fa tsara Jehova mandrakizay ny famindrapony ary miaritra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany halleloia amen aza venanomboka zao fandaran'izao raha tsy miompy midiro akanjany amin'ny fiderana ho ny ten'Andriamanitra midiro vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana halleloia aza raisina ho faty anao azy ho fatondravan'izao aza miditra eto amina fiferetanaina fa midiro akanjany tena hoe amin'ny fisaorana midiro eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana dia eo akanjany amin'ny fiderana halleloia dia ho fenoantsika fijona vavolombelona itya fandarantsika ity alohan'ny hanomboany halleloia homaniny tsara indrindrany aminao hiditra eo amin'ny vavahadin'Andriamanitra isika amin'ny fisaorana dia eo akanjany amin'ny fiderana andao ankalaza ny anarany andao ilaza fa tsara Jehova dia ho hitanao ny voninahiny fa za sy anao tonga eto androany dia namindrany fo famindrapony no mahatonga antsika sy anao eto vola velonay androany dia raisy ho fahasoavana ho antsika izany raisy nyjodrano nampavy Rosemina France Erika France Tsiramboramela France Lovelitina France Marie-Angela Dubai Côte-Daniela Belgique Idodonelina France Erika France Milana Andriamanala Allemagne Marie-Jo États-Unis Manambotso France Yama Koweït Tojo Allemagne Niana Mainso Italie Rousseau Elisabeth Madagascar Finarakotorzaka France Mampionina France Someva France Azazkapatitsi France Saint-Apostole Madagascar Aingerina Rodriguez Arabie Saoudite Aminso Macrina Koweït Fabiola Koweït Claudia Razaka France Heriberto France Lazana Monica Dubai Saint-Apostole Madagascar Jesus Pandresy Madagascar Marie-Jo États-Unis Melso Bianzana Arabie Saoudite Fabiola Koweït tonga soa daholo isika mianakavy Mamina Angélique Koweït Soameva France Côte-Daniela Belgique tonga soa Itotonoeline France Rosemina France mandiniky teo artizanay de Madagascar France Kadagamalala France tonga soa daholo isika tsirairay avy dia mahareta hatramin'ny farany eniritsika ary zao ataontsika ty raha mahafinaritra be ty hoe ny fahasoavana mbola fahasoavan'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra iainantsika izao dia ataontsika tery ty dia anatin'izay no afaka mijoro vavolombelona iny nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao iny ny azonao hanomezam-boninahitra azy amin'ity androany ity za manokana nanomezako voninahitra n'Andriamanitra dia zao misy zavatra zay zany rehefa na tokony vidiko dia izy io any amin'ny 300 kilometatra mahery ny tranonay no misy an'izy io dia raha andeha hakan'izy io zany satria izy io dia tsy afaka iandrasana hoe rehefa poste na ohatr'izany fa tsy maintsy ilaina maika dia manao any amin'ny 700 kilometatra zany maka an'izany zavatra izany io izy dia zavatra kely ary ny carburant-ko maka azy indray mbola lafo noho ny vidiny nefa dia zavatra tena important io zavatra io isoraka an'Andriamanitra fa rehefa nafantoron'Andriamanitra saina ny hariva teo dia nanomboka nisy toerana hafa nijereko an'izany ary raha sitrapon'Andriamanitra halleloia nisy vavolombelona eto zany tsy mbola lentana azoko halleloia fa nisy joroko vavolombelona eto dia zao le tolotsaina nomen'Andriamanitra fa raha pitso ijoroko vavolombelona aminareo na le 700 kilometra hoe zany azo ny zavatra io sa azoko tetsy amin'ny 30 kilometra na tetsy amin'ny 50 kilometra ny trano izy fa le tolotsain'Andriamanitra no isorako an'Andriamanitra amin'le ijoroko vavolombelona aminareo fa raha pitso ijoroko vavolombelona le entana fa azoko halleloia zay no afaka hanambarako aminareo androany anjaranareo indray zao raha antanile Marie-Charline tonga soa Madagascar no Elifanto France tonga soa tahiny tompotsika rehetrarehetra ndao atsika emira anjaranareo zao soraty fa vakiko daholo masika mamaika satria tara be vao nanomboka fa androany vakina daholo ny témoignage izay soratanareo mahireza ary meo voninahitra Andriamanitra
Aferika midina vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana misaora azy mankalazany anarany ambarao fa tsara izy ho an'Andriamanitra ny voninahitra amin'ny voninahitra ataontsika rehetra. Tsy izao any tsy mifahasoavana hoe tsy izao any tombola tsy mifamindrampona hoe zava-pona izaka vitara tsy mifahasoavana hoe mifitrasay fanetsinda vitara tsy mifamindrampona hoe asorery tomba Fisaranawe, Rasureli Tumbo, Ayawana Tichuawe, Rasureli Tumbo, Mifiderana Nawe, Ifaka Sijana Now, Ayawana Tichuawe. Azili, Biandula Sadimula Fasuavana way. Ulumbera Nama Jafamazina, Umi Fami Dampuna way. Sara Rich, Iwami Vena Kumbula Fasuavana way. Muenuna, Wanemita Rena Kumani Fami Dampuna way. Asureri Tuba, Fisarangaya Nawe, Rasureli Tumbo, Ayawana Tichuawe, Rasureli Tumbo, Mifiderana Nawe, Ifaka Sijana Now, Ayawana Tichuawe. Mandesanya Satanara Rucha, Unifamindampuna way, Nisitakamu, Watakwelu, Sandara Kini Yandua, Fununa, Itu Watani, Balufumina Itawe, Siamingeri, Kanefaizan, Family Fasuavanawu, Rasureli Tumba, Fisarangaya Nawe, Rasureli Tumbo, Ayawana Tichuawe, Rasureli Tumbo, Mifiderana Nawe, Ifaka Sijana Now, Ayawana Tichuawe, Ifaka Sijana Now, Ayawana Tichuawe. Halleluja. Tena manolora mihitsy anao fisaorana an'Andriamanitra. Tena raisy tompo fa voakatry ny foko zao. Halleluja. Zava-dehibe eo any ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika ary tsy takatry ny saina ny fahalebiazana sy ny famindrampony. Halleluja. Ataovy latsaka any am-ponao mihitsy izany fisaorana an'Andriamanitra fa zava-dehibe loatra ary havana malala. Raha tsika maki commentaire anaky fijona vavombera dia anomboka nitory teny avy hatrany isika. Hoy raha vavisomeva hoe voninahitra ho an'i Jesosy malala tompony sabata fa vita soamatsara ny tontolo andro nahazo fahasalamana hatrany tsy naheno vaovao ratsy ary mbola velonana soamatsara tsika mianakavy tongeto tsara anao Jesosy malala tompony sabata. Alleluia, amen. Hoy zokitoto hoe voninahitra n'Andriamanitra ihany fa nomeny tombonandro ivelomana izahay mianakavy nomeny fahasoavana ary tsy naheno loza no tonga soa etoko. Alléluia, amen. Alléluia. On a dit Thierry, très belle journée aujourd'hui, pas de mauvaises nouvelles, journée agréable, grâce à Jésus, gloire à Dieu, Alléluia, amen. Raha Sylvie tonga soa ihany koa, hoy zao zokorozy mina hoe voninahitra n'Andriamanitra misaotra an' Jesosy fanandavatsara ny tontolo andro, misaotra sy mankasitraka azy, amen. Ao zoky mihaja raiko Jesosy ny amin'ny fahatsarany teo amin'ny menakavy kely androany
Isaorako ireo commande izay voaraiko fa fahasy ravoravo zary tapahoana somatsara zay efa mianaka sady salama sy voary tamin'ny ratsy rehetra ka idirako ny anaranao masina Jesosy. Alléluia, amen. Oui, razana soa Sylvie hoe razana soa Sylvie reo makasitraka makasitraka ny zandry miazy izy ao izy raha tojo ny tontolo androko androany dia isaorako an'i Jesosy fa naniraka anjely izy nanampia androany satria nisy lehilahy any amin'ny 2e étage tsy mbola nandeha tany amin'ny 4e étage mihitsy no niakatra taty amiko tampoka zany nefa za rery ny tokony asa ao amin'ny 4e étage androany teo amin'le fotoana tena nila fanampiana be tamin'ny asa zany nandalo izy dia tampoka hoe ampiana nga ianao eno a tena mila fanampiana mihitsy za io raha tsy zay angamba dia 21h30 vitako ny asako falybe za dia haiko Jesosy niaro sy nameny anina saza ho any mianakavy kely. Alléluia, amen. Tsara ianao Jesosy. Sotra zandry tojo arabaina ianao naniraka anjely Jehovah. Hoy izy kely ka hoe alléluia, dia haiko Jesosy fa mbola nomeny tombonandro hery tanjaka sy fahasalamana zay mianakavy zay mianaka sady navita ny asa aman-draharaha rehetra zay mianakavy sady navita ny asa aman-draharaha rehetra no sady narovana tamin'ny ratsy rehetra ka tonga asa matsara eto an-trano zay efa mianaka. Alléluia, amen. Omely soa mpianjana hoe misaotra Jesosy mbola nomeny tombonandro androany fa nalamina tsara ny tontolo androko androany feno fiarovana. Amen. Alléluia. Ino lifantomana hoe dia raha sy saotra tolotra an'Andriamanitra fa mandrakizay ny famindram-pony nalala mafy ny zokolahy ary tonga tao an-trano ny dokotera ka tsy maintsy nasiana perfusion izy efa tena reraka sy déshydraté dia nandoarika mivavaka daholo zay androany maraina nandoarika mivavaka daholo zay androany maraina izy nanao vidéo sady niteny fandalovana fotsiny iny fa efa en forme tsara sady hony dia mahafinaritra anao Jesosy fa mamaly vavaka ary tsy takatry ny sainany heriny misy saotra Jesosy. Amen. Tena tsara zany, tsara be ny témoignage. Alléluia, makasitraka hoy ny Sabrina direct lalandava ianao Jesosy malala tamin'ny nanomezanao fahasalamana hery tanjaka ary sakafo saza ary niaro ny mianakavy tamin'ny loza sy ny ratsy rehetra ary tonga soa teto amin'ity fotoam-bavaka ity. Alléluia, amen. Sotra neny hoy lovely isaorako sy direct Jesosy tamin'ny fomban'ny tontolo andro ny mianakavy anio mbola nomeny fofinaina mahavelona sy narovany. Tsara Jesosy misaotra anareo nanome voninahitra n'Andriamanitra tonga soa ihany koa nanambavy Suzel. Alléluia, tonga soa tahiny tompo isika rehetra zay no ely to dia hikavatra ny amin'ny toriteny aritsika nareo mpandrosika navatsika soamefa hitondra antsika ny anatin'ny tenin'Andriamanitra rehefa vita moa ny tenin'Andriamanitra zay hoetiny ny toriteny zay hoetiny dia miverina eto ny tenako ka mitondra ny famelabelarana tahiny Jesosy ary soamefa anao ny fitenenana. Mankasitraka pastera nanome fitenenana tahiny Jesosy pastera tahiny Jesosy atsika mianakavy zay tafavory eto amin'ny fandaharana andramokazao amin'ny vavaka fiambelona izao. Eto atsika ifampahery avy malala ny toriteny zay tsika mampahery eto androany avy malala dia hitatsika ao amin'ny Salamo 4:1 toko 7:10. Salamo 4:1 toko 7:10. Ny soramandry moa ny fitaraina ny mpanompon'Andriamanitra noho ny fahoriana nahazo azy sy ny naharavany Jerosalema. Amin'ny anaran'i Jesosy nijery ny fivavakiny mahantra izy ka tsy nanevateva ny fivavahany. Nijery ny fivavakiny mahantra izy ka tsy nanevateva ny fivavahany. Alléluia, amen. Psaume 102:17. Oui, Éternel rebâtira Sion, il se montrera dans sa gloire. Alléluia, amen. Riava malala, iaraka fampahery eto isika riavana fa fohy dia fohy toriteny eto pasterany mamelapelatra dia maharetatra farany. Iza moa izy ty riavana? Izy io dia Jehova ray malala tompony sabata. Izany teneny hoe izy. Matetika riavana ny bazintsika eo amin'ny fiainana.
I bazitsika dia akivina ao anatitsika. Rehefa misy zavatra kely dia kivy, ketraka, mitomany, mitaraina. Nefa kosa, izy eto ry havana. Raha mivoaka ny trano eo anao ry hava-malala, raha pitso anao zao ivoaka. Raha pitso maraina anao zao ivoaka. Atory anao zao ry hava-malala. De raha ivavaka ianao, amaly vavakao Andriamanitra. Amaly vavakao Jehovah Andriamanitra, amaly vavakao Jesosy malala. Vonona iananao izy. Tsy anevatevanao izy ry havana. Tsy anao tsinotsinonanao izy. Ataonao izy zay rehetra ao am-ponao. Ataonao zay ivoany vavaka ao am-ponao ry hava-malala. Ataovany fonao zay rehetra angatanao aminy ry havana. Fa ny zavatra angatanao aminy dia anaky ny vavakao. Fa ny zavatra angatana aminao kosa atolory azy ny fonao. Ataova votom-ponoana ny fonao ry havana rehefa mangataka aminy. Fotsika io ny tadiaviny ry hava-malala. I fotsika maloto io ny tadiaviny atolory azy. Atolory azy ny sainao. Ataovy tompo-pamonjy eo amin'ny fiainanao Jesosy Kristy tompo ry havana. Fa ho hitanao ny fahagagana izay mitranga eo amin'ny fiainanao. Tsy fantatrao koa fa manao fahagagana Jesosy Kristy io. Izy manao fahagagana eo amin'ny fiainana. Tsy fantako na ninina angatanao aminy ry havana. Na olo mety ho zanaka zany, misy vehivavy tsy miteraka. Mitady zanaka izy, na asa izany, na volan-drasa, na tsy mety mivaly, na trosa tsy mety voaefa. Nefa kosa ry havana, mety fitahena lehibe tonga aminao raha matoky anao izy. Raha tolotranao azy amin'ny fonao sy finoanao rehetra fangatanao aminy. Fa mihaino anao izy ry havana. Miandry ny fonao izy. Efa malala. Aza atao tsinotsinona izy. Mila manantona azy anao. Mandray azy ho tompo-pamonjy eo amin'ny fiainana. Mijery ny fivavakao izy ry hava-malala. Ka tsy anao tsinotsinona azy anao ry havana. Fa maro moa ny mangatabavaka mbola tsy mivaly kivy. Ataovy tompo-pamonjy eo amin'ny fiainanao izy. N'aiza n'aiza no alenao. Na miditra ny tranonao, na mivoaka ny tranonao, na matory anao. Ataovy pamonjy eo amin'ny fiainanao lalandava izy. Mivaly vavakao io ry havana. Sy zay rehetra angatanao amin'ny fiainanao fanirianao mivaly io. Vavaka mahery indrindra ry hava-malala. N'aiza n'aiza ny farany hoe mahalala zavatra. N'aiza n'aiza no alehanao ry hava-malala. Vavaka ny mahery indrindra. Io ny dangere indrindra ry havana entiny miady eo amin'ny fiainana dia vavaka. Atsika tsy zavatra vitatsika. Fa raha tsisy vavaka dia tsy tafavoaka atsika. Tsy tafavoaka atsika ry hava-malala. Tsisy mihoatra ny fivavahana. Ny vavaka manova zavatra. Fa aza variana amin'ny zavatra amin'izao tontolo izao ry havana. Aza variana amin'ny ranomasy lava. Aza variana amin'ny akivina lava. Fa ny fanoloran-tena andraisanao ny valim-bavaka. Atolory azy ny fonao, ny sainao, ny tenanao ry havana. Ka tsy mafiatoka tsonanao fa hoe efa mivavaka foana fa tsy misy valim-bavaka eo e. Mivavaka foana fa tsy mandray valim-bavaka eo e. Efa nanolo-tena ve ianao ry havana? Eny efa nanolo-tena fa tsy misy ninina eo e. Nefa kosa ny fonao ny tadiaviny fa tsy vava be io ry hava-malala. Ny tsika vava fotsiny. Amperao amin'ny vava io ny fonao ry havana. Ataovy pamonjy eo amin'ny fiainana Jesosy Kristy tompony sabata. Verimberiko ataovy pamonjy eo amin'ny fiainana. Aza vela izy. Midira amin'ny Jesosy Kristy tompo.
midira fa io mpanjaka ny mpanjaka, midira amin'ny Jehova, midira azavena izy ny tonga tety ambony tany, anina hanavotra anao. Tsy tonga teto izy raha tsy hanavotra anao rehefa malala. Fa ny masina nomeze rehetra riny fonao sy mahasoanao. Tsy mba ataony tsinontsinona izany vavaka anao riavana rehefa miditra ao aminy anao. Jehova, Jesosy Kristy tompo mpanjaka, niaza tanalehanao, misy anao izy, hijery momba anao izy, meo azo ny fonao, meo azo ny fiainanao, atolory azy aretina be tsy sitrapanafody io, ny aretina efa nitototoina hatramin'izay io rehefa malala, meo azy fa izany nandrasana aminao io, fiainana tsy hita fiafarany, fiainana blocage lava io, meo azy rehefa malala. Izany faniriana aminao dia fonao io atolory azy, ataovy hoe ity Jesosy meko anao ty foko ty, meo azy rehefa malala, miditra ataony tsinontsinona izany. Ry havana, mba narary koa ne za, izany tsy mahafantatra za fa narary za. Narary ne za rehefa malala fa tsy hoe naretiko iny indesiko tamin'i Jesosy fa za hoe nangetaheta fotsiny hoe te hivavaka, nangetaheta za dia nahita tany hivavana, nahita hoe toerana hivavana, nahita pastera nanao demandami dia nivavaka. Taloha tamin'ny mbola narary reny, amin'izao tontolo izao foana tsy mba mivavaka zany. Hira amin'izao tontolo izao tampotra fantatra, iza koa izao no manao hira farana amin'izao tontolo izao, tsisy hira tsy fantatra. Tsisy hoe fiainana toroteny zany fa amin'ny Facebook dia vita, fiainana mandeha gona. Fa rehefa nanolotra ny tenako amin'ny Jesosy Kristy tompo mpamondriko za rehefa malala, za zao tsy maheno hira hafa, tsy mahalala hira n'izao tontolo izao, hira fiderana foana, fiainana toroteny, radiony andramoka zao foana no mandeha ato an-trano, tsisy zavatra fantako raha tsy zany. Fa nanina rehefa malala, natoloko an'i Jesosy Kristy tompo mpamondry ny fiainana. Sitrana soamantsara mizaha ny tena aminao zao rehefa malala, tsisy problème tsony. Reraka dokotera to efa manao hoe tsy sitrana tsony, tsy izy ny farany teny fa Jesosy Kristy tompo miandry ny fonao, atolory azy rehefa malala. Aza miandrandro zany, aza mienten'olona hoe anao tsy ho sitrana, anao tsy zao, aza mba miresaresaka, mihaino resaka ohatry zany. Jesosy io mpamondry, hidina tety an-tany izy andeha hamonjy anao. Ka zany rehefa malala, mankasitraka mankatelina ny enteto Jehova ray malala tompony sabata, Jesosy Kristy mpanjaka, ny mpanjaka tompony sabata dia mideranao izay. Fa atolotra eo ambony fahasoavanao izay rehetra angatahany mivavaka aminao, sy izay rehetra tafavory eto maniry ny fahasoavanao tompo sy ny famonjenao. Alleluia, amen. Alleluia, mankasitraka ny ianao raha mba visoa tanatazay vavaka telo toroteny mampezany entinao zay. Andriamanitra manakaripasoavana any amaly fitianao mitombozotra sy fahasoavana foana hatrany mahereza foana amin'ny asany tompo. Alleluia. Salamo faharoa amby zato ty dia salamo tena fitarainan'olona tena anaty olana, fitarainan'olona anaty problème. Fa ity olona ity dia tsy olon'olom-pona fa olona mpivavaka. Alleluia, olona mpivavaka. Ny Soramany dia fitarainan'ny mpanompon'Andriamanitra no ny fahorinana azo azy sy ny naharavany Jerosalema. Rehefa rava moa Jerosalema ry havana dia inona moa zany fa tsy tena problème nge zany ny tontolonao mihitsy ny rava, ny tontolonao tena azo lazaina koa hoe fifandraisanao amin'Andriamanitra. Jerosalema dia endrika fifandraisan'ny zanak'Israely amin'Andriamanitra. Ao no misy ny tempoly miakatra makany ny olona hitady an'i Jehova. Jerosalema dia endrika fifandraisan'ny olona amin'Andriamanitra. Alleluia. Rehefa hoe malelo an'i Jerosalema dia malahelo ny fifandraisako amin'Andriamanitra zany, malelo an'le fiarahako amin'Andriamanitra zany. Zao ilay izy hoe fivavaky ny ory raha reraka izy ka mandoatra ny alahelony eo anatrehan'i Jehova. Eny ry havana malala. Misy fotoantsika reraka.
misy fotoantsika reraka nizaniza dia mandalo an'izany arerahana zany. Nene misy fotoana mety tsy mampino fa mety misy olona hitanao hoe tsy reraka mihitsy fa tsy marina zany. Misy fotoana izy nireraka fa tsy hitanao fa zao izy tsy mitaraina aminao. Ary matetika dia isika mpanompon'Andriamanitra reto dia eo amin'izany toerana zany. Matetika isika mpanompon'Andriamanitra reto dia eo amin'izany toerana zany. Reraka tsika fa tsika tsy afaka mitaraina amin'ny olona. Tsika tsy afaka miteny amin'ny olona indrindra tsika ray mpianakaviana zao matetika tratran'ny zavatra ohatr'izany. Misy fotoana tsika anaty problème, anaty olana. Misy iray mpianakaviana zay mba nandraisako lesona indray andro. Niantso anahy izy io. Batogavo izy aty fa misy olana ako. Dia nanantona tonga tany nanantona aiza izy miantso ao amin'ny fitsarana. Dia avy eo izy tongava ihany tongava aty fa mba jereo aty fa misy problème kely ao izy. Mahafinaritra ny toetran'izay izy tsy mba olona mpitaraina amin'ny zavatra, tsy mba olona mpitaraina zany izy. Fa tamin'io fotoana io saika nigadra izy rehefa namalala. Ao amin'ny fitsarana saika nigadra. Dia niantony antsony anahy hoe raha sanatria mandeha migadra izy dia mba zany tsy maintsy mandeha mampandre mivady amin'izany. Fa mivady aman-janony tsy mahafantatra akory fa niakatra fitsarana izy. Fa hoana ho tsy teneninao vadinao? Tsy tiako vesarana an'izany izy hozy izy. Sange tsy olana hoe tsy manino fa raha sanatria fotsiny ka ratsy ny fivoahan'ity valim-pitsarana ty hozy izy dia eo vao tsy maintsy ho tenenina anazy. Tena nakasika anahy ilay fihetsika olona izay satria tsy mba tia ny manavesatra ny ankonan'izany rehefa rehetra hoe olona miakatra fitsarana izy dia any an-trano tsy mahafantatra. Tsy hoe afeniny satria maditra izy, tsy hoe ditran'ireny ilay izy. Fa izy tsy teo aneo eo amin'ny ankonany mihitsy mivady aman-janany mihitsy misy problème, tsy te hanavesatra an'ireny izy. Ary matetika dia ny ray mpianakaviana manana an'izany toetra zany. Nandreny mpianakaviana koa. Eo anatrehan'ny ankizy mitsika, mime, falifaly fa rehefa ny ambadika any izy vao tena hoe tena rehefa matory ny olona eo izy vao mamoaka ny alahelony ao anatin'ny ondanao. Misy zany. Misy olona reraka eto androany mety tonga eto amin'ity fandaharana ity. Fivavaky ny ory raha reraka izy ka mandoatra ny alahelony anatrehan'i Jehovah. Raha reraka ianao tonga eto androany, aza mandoatra ny alahelonao amin'ny olona. Fa andoatsika andoatra ny alahelontsika amin'Andriamanitra. Hoy ilay tenin'Andriamanitra hoe rehefa nandoatra ny alahelony teo anatrehan'Andriamanitra ny olona dia izao mba fanantenany ty olona ty. Ao amin'ny 1:7 amin'ilay Salamo 2:1 teo. Ianao mitsangana, ianao hitsangana ka hamindra fo amin'ny Ziona, efa andro hamindrapo aminy izao eny tonga ny fotoana. Zany hoe izao zany. Io tsy hoe voatery vao mivavaka ianao dia mivaly. Matoa io olona io reraka. Ny ady ray andro tsy mandreraka izany. Ny adiny iray tsy mandreraka izany. Fa ny zavatra mandreraka dia zavatra efa mitohitohy. Mety mitohitohy ngamba ny ady lalovanao. Anao nampahery olona zay dia miteny mivavaka fa ilay anina ohatra mbola tsy dia mety tsara ilay zavatra ohatr'izao nazavaiko azy. Ary mampahaizako antsika rehetra rehetra. Io 1:7 io tema ianao hitsangana ka hamindra fo amin'ny Ziona, fa efa andro hamindrapo aminy izao, eny tonga ny fotoana. Na dia Andriamanitra io azakay rehefa malala dia misy fotoana andrasany. Aleloia. Na io Andriamanitra io arake dia misy ohatran'ny misy vanim-potoana zany andrasany. Olona tena androany fa efa andro hamindrapo aminy izao, izany hoe tsy omaly. Tsy tamin'ny 2 taona lasa fa efa izao ny fotoana. Eny tonga ny fotoana. Aleloia. Zao nampahaizako ny olona rehefa tana ohatrany tsy dia mandeha hozy izy ny zavatra ataoko. Ireo manontsazy hoe mbola tsy saison an'izao. Aleloia. Fa dia dira avy namalala fa ny zavatra rehetra misy saison any daholo. Aleloia.
ny taka ny voankazo ihany misy saison-any daholo ny zavatra. Ny asantsika reo na mivavaka tsika na tsy mivavaka misy saison-any daholo ny asa. Anay zao ny fivarotana tômôbila io de tena misy saison-any mihitsy io. Misy fotoana io tena tsy mandeha, misy volana ao anatin'ny taona tsy mampandeha mihitsy izy io. Fa misy volana ao anatin'ny taona tena mandeha be mihitsy ny varotra tômôbila io aty. Ary na de ny tômôbila amidy koa ary misy karazany hoe rehefa ohatr'izao rehefa ho avy zao ny vendange, zay aloha de manaraka an'izay. Ary mivarotra tômôbila de zao manaraka le toe-java-misy sy le toe-trandro. Hoe ho avy zao ny vendange amin'ny volana an'io volana septembre io de alohan'io reny le hitanareo le camionnette kely reny mandeha be mihitsy reny tômôbila fourgon kely reny rehefa akaiky vacances de reny tômôbila reny ina moa reny voiture 7 places le monospace reny mandeha rehefa le volana mai, juin, juillet iny misy saison any daholo, misy zavatra ohatr'izay daholo. Na de ny fitahin'Andriamanitra antsika io misy saison any. Tadidinareo fa Isaka tao Gerara na mafy tahaka ny tamin'ny mponina tao Gerara izy. Tsy hoe Isaka zanak'Andriamanitra. Za moa tsy hoe mamboly vary fa ohatra de aka ohatra aminareo sa rehefa inona moa zany ohatra no izy mpamboly vary eto ny Anamainsoa. Rehefa inona moa zany ohatra any Madagasikara vary ny vokatra za tsy mahafantatra andeha ataontsika hoe volana oktobra ohatra. Mafy zany ohatra hoe manomboka volana janvier. Tsy mahay hoa za fa miteniteny foana akvalatsiny. Ohatra mamafy zany tsika fa mamafy vary manomboka volana janvier. De amin'ny oktobra io jinjaina. Ka na mivavaka ianao na tsy mivavaka na izy ianao na izy tsisy vary vokatra eo zany volana avril sa tsy marina zany. Isaka tao Gerara na mafy izy de miara-miandro vokatra ohatry ny mponiny Gerara rehetra. Alleluia. Fa tsy hoe ny Isaka volana marsa de fa mipotra sy zanak'Andriamanitra tsisy ohatranazy, tsy zany. Fa misy fotoana mamboly de miandro vokatra. Fa nanatombo am'izay tany amin'le vokatra ny Isaka avy zato eny. Fa Isaka ny andro ohatry ny olona rehetra va tonga ny vokatra. Alleluia. Ao an-danitra ary ngery avana malala e. Ao an-danitra ary ngery avana misy hazo mamoaka voany isam-bolana. Tsy isan'andro fa isam-bolana. Zany amin'ireo 15 zany za mbola tsisy. Fa miandro fin du mois ianao voalohany volana ianao vao vokatra io. Nefa ny an-dany na de Jehova azy. Ao amin'ny tontolon'ny Jehova de mbola misy saison koa isam-bolana mamozy vo zay, mamozy hazo zay, hazonaina. Ny dikan'izany na de io aditsika io azy. Misy fotoana io lalovantsika. Na ifadianina ianao androany. De mbola eo le ady. Na anao alambavaka ianao androany de mbola eo le ady. Fa izao kosa hitsangana Jehova. Tsy maintsy ho tonga ny fotoana hitsangana Jehova. Le tena Andriamanitra, ianao hitsangana ka hamindra fo am'zino. Fa efa andro famindrapo amin'izao. Eny, tonga ny fotoana. Fa za kosa mirary aminao androany. Mba ho tonga aminao zany efa andro famindrapo aminao zao. Eny, tonga ny fotoana. Alleluia. Za tena mitsodrano antsika rehetra zay tonga eto androany. Mandalo olona ianao, mandalo ady ianao. Amiko misy olona mandalo olona, mandalo ady ary efa namony tena mihitsy ny olona manana olana ohatrany eo anao io. Fa isika tsy mamony tena. Isika tsy lasa dala. Isika tsy lasa mipika kely. Fa isika miandry. Fa tsy maintsy hitsangana ny Andriamanitsika. Iza moa le toe ory. Iza moa le tenena toe any amin'ny 17. Nijehan'ny fivavaka mantry izy. Ka tsy nanevateva ny fivavany. Iza moa le mahantra reto. Zao kijery Nehemia. Boky Nehemia. Nehemia toko voalohany 9. Alleluia. Nehemia toko voalohany 9. Aoka ihany ny sofinao ary hiratra amin'ny masonao ka hoinao ny fivavaky ny mpanomponao izay ataoko eto anatrianao ankehitriny andro aman'alina ho an'ny zanak'Israely mpanomponao sy izay anekeko ny fahotan'ny zanak'Israely izay efa nanontany etaminao fa za sy ny mpianakavy ndraiky de samy efa nanota avokoa. 9:10. Ko mitaraina aminao ary Jehova mianoho ny fivavaky ny mpanomponao sy ny fivavaky ny mpanomponao rehetra izay faly amin'ny fahatahoranao ny anaranao ary ambinina ny mpanomponao anio ary eo ka azo famindrapo e maso ny lehilahy io
fa mpitondraka boaka ny mpanjaka. Iza moa ilay mahantra teneniny? Ny mahantra teneniny dia ny mpanompon'Andriamanitra, ny mpivavaka, ny mpino. Halleloia. Amen. Ary zao io mpino io rehefa miara-mandeha amin'Andriamanitra dia misy hery, dia mahery. Fa araka ny teniko taminao teny amboroany, misy fotoana lany io hery io, misy fotoana tsika ketraka. Deutéronome 4:7-9. Deutéronome 4:7-9 na Jesosy fa Jehovah mirary ny olony ary hanenina ny amin'ny mpanompony. Raha hitany fa lany ny heriny ka lasa avokoa na ny voazona na ny afaka. Halleluia. Zao nge zavatra mahafinaritra hitan'Andriamanitra hoe lany ny herintsika. Hitany. Misy fotoana indray andro mitarika groupe zay ahako tanora mpivavaka. Dia za mamolavola foana zany indreo ankizy ireo mampianatra an'ireo tanora ireo anam-pinoana sy ankina amin'Andriamanitra. Dia isan'andro mampahery an'izy ireo. Zao. Azakivy zany. Trakafa velona ny Andriamanitra. Zao. Fa indray andro za tanaty olana be mihitsy andeha hanao an'io fampiofanana io. Anaty olana be tena ketraka, tena resy mihitsy atamin'izay ravanao. Misy fotoantsika resy misy fotoantsika resy. Zao nge zavatra tsy maintsy eketsika. Misy fotoantsika tsy maintsy mandalo an'io faharesena io. Rehefa mandalo an'io dia zao ny zavatra atao dia zao ry havana malala. Tsy ny manafina sy mikobona an'io fa ny manao akanty amin'ity salamo 2:7 ity. Ao ny tao amin'ny salamo 2:7. Fivavaka ny olona izy raha reraka izy ka mandoatra ny alaherin'ny mianatrehan Jehova. Tsy mampaninona amin'ny teny amin'izay hoe reraka Jehova. Tsy mampaninona ny miteny an'izany. Isika mpitarika, isika mpampahery olona. Isika tsy any amin'ny olona mpahery isika zany mahita mavaka pasteur fa misy olana be ohatr'izao. Zany. Zako nge tena teneniko anao za io misy olana be. Ahoana ny tolako mavaka anao? Niary tena tsy hitako izay anaovana. Za koa eka ohatry zao koa mba dia ianao ndray nitomany eo amindreo. Za koa nge misy problème. Ina nataontsika fa olona roa zany tsika zao kivy. Deutéronome 4:7-9. Fa Jehovah mirariny ny olony ary hanenina ny amin'ny mpanompony. Raha hitany fa lany ny heriny. Tsy maninona ngentsika ry havana raha ketraka. Hitan'Andriamanitra hoe Andriamanitra zany manara-maso antsika io foana. Hitan'Andriamanitra foana ny voantsika io. Ondriny angentsika. Fiandriny angentsika. Hitany io. Fa ny andrasany, ina ny andrasany amintsika? Sika mandoatra an'ilay izy ao anatrehany. Jehova reraka. Hitanao ty zavatra ty. Raha tonga eto ianao androany. Aza manao mody mahery zany. Aza mba manao mody mahery zany fa voafitaka amin'izany ianao. Hoe ianao zany tsapano mihitsy hoe tena reraka ianao. Za rehefa misy fotoana, misy olana dia lasa miakatra ny amin'ny efitrano. Halleloia, amin'ny efitrano ambony. Halleloia. Fa tena tsoroko amin'ny Jehova. Tena mahazo aina be mihitsy mitsotra amin'ny Jehova. Tsoroko amin'ny Jehova daholo amin'ny marina sy ny tena iainako. Hoe Jehova. Za ty ngeika zao hoe hitanao zao zavatra lovako zao. Fahazahoana aina le mitsotra satria misy fotoana tsy afaka hitsotra an'izany amin'ny. Za hoe hitsotra amin'ireo manomboka fandarina zany tsika dia misy problème zao teneko anao. Dia amin'ny fifaliana lehibe ry havana malala ny ravana antsika. Ny tena marina mantsy ry havana ny fandarina ataontsika ity zany atao any fotsiny. Fa za hitanareo nge tena kivy sy ketraka tena reraka ry havana. Aiza ve ry havana? Dia problème ohatr'izao nge ny anako androany. Dia nisy an'izao nge tarinany. Dia inona ataontsika amin'ny fandarina ity? Tsy afaka anao an'izany Tsy maintsy maneho tsikitsiky aminao eto Tsy maintsy miteny aminao eto mitrakay ianao. Tsy maintsy miteny aminao eto mino, manana finoana, matokian'Andriamanitra. Raha tsy voalazako fa raha ino anao dia hitanao voninahitr'Andriamanitra, mitsangana, miarena, mivavaha, mahereza. Halleloia. Tsy maintsy izay ny ataoko aminao. Fa raha zany ketraka. Voalohany indrindra hitan'Andriamanitra fa lany ny heriko. Halleloia. Tsika nge ry havako malalako. Tsisy miafina amin'Andriamanitra.
Inona moa ny alafenantsika amin'Andriamanitra fa reraka isika. Ny olona mety tena hoe mba io mba hampasera hono nefa reraka. Nefa tsy ny olona mieritreritra isika mivavaka eto robot. Dia ny olona mieritreritra hoe tsika io mahery be foana. Dia tsika io manana fotena efa mifono vy dia tsy mety malahelo, tsy mety voatsirona, tsy mety choqué izany intsony eo amin'ny fiainana fa tenenina antsika daholo zavatra tiana tenenina. Tsy ravana olombelona tsika. Ireny zavatra rehetra tonga ato anatintsika dia voatazonao ireny. Misy fotoantsika tena reraka, dia mitondra rerahana, dia tena tsisy n'inona atao intsony, dia ohatran'ny rano andravina, miravoravo tanana tsy mahita n'inona atao. Izao nefa Jehovah tsy mamela antsika ho miravoravo tanana izany. Jehovah tsy mamela antsika ho fantany fa lany ny herintsika, tsangana amin'izay izy. Alleloia. Salama faharoa amby fitopolo, vakitsika kely io. Salama faharoa amby fitopolo, andininy faharoa amby folo. Mahafinaritra ahy ty teny ity manao hoe fa hamonjy ny mahantra amin'ny taraina izy sy ny ory tsy manan-kamonjy. Ahoana hoe hamonjy ny mahantra amin'ny taraina izy sy ny ory tsy manan-kamonjy. Mbola le olony foana le lazaina fa mahantra eo. Menange tsika lazaina hita ataon'Andriamanitra hoe mahantra. Ny mahantra ihany nge nomena ny arena. Noana nge novokisany, ny mangetahita nge nomena loharano. Tsika ihany nge eo ateneny hoe tsika le mahantra. Fa tsy avela no mahantra tsika. Alleluia. Hoe tena Andriamanitra fa hamonjy ny mahantra amin'ny taraina izy sy ny ory tsy manan-kamonjy. Rehefa ny olona anankiray no tsy manan-kamonjy dia mijoro Jehovah ho mpamonjy azy. Fa raha ny olona iray mbola manana famonjena hafa, hitareo ny olona tonga amin'ny Jehovah efa olona tsy efa tapidalakale daholo ny olona tonga amin'ny Jehovah. Marina ve sa diso izany teneniko anao izany. Fa ny olona tonga ao amin'Andriamanitra dia tsy maintsy olona efa miteny daholo lany aiky zahay. Ozy ilay vehivavy anankiray nikasika ny lamban'i Jesosy, efa lany aiky, lany ny fananako rehetra, nandeha nakany amin'ny dokotera sy mpanao fanafody. Tsy vao indray mandeha ianao. Zay mamparompon'Andriamanitra ny olona miresaka aminay voalohany izany hoe entina mivavaka dia ny valopolo isanjato efa miteny an'ity teny ity daholo hoe efa natao daholo ny zavatra rehetra. Efa nandeha nakany amin'ny gasy, nandeha nakany amin'ny komoriana, nandeha nakany amin'ny dadilahy, nandeha nakany amin'ny doany, nandeha nakany amin'ny zavatra rehetra izao fa tsy nisy vokany. Ka izao tonga izay hivavaka. Alleluia. Amen. Dia ny olona izay tonga amin'Andriamanitra tena hoe ory sady efa tsy manan-kamonjy intsony. Ny olona iray raha mbola manan-kamonjy dia mbola jeren'Andriamanitra aloha lerana izany. Mbola manam-bola andehanana any amin'ny profesera, andana lozy Jehovah. Mbola manam-bola andehanana any amin'ny spesialista, mandana lozy Jehovah fa tsy maninona. Fa raha tonga ny fotoana, tonga aminao le toerana fa ianao le ory sy tsy manan-kamonjy, dia za tetenao fa an-danitra ao misy mpamonjy ao. Tsy manan-kamonjy ianao, Jehovah mpamonjy. Jesosy mpamonjy. Alleluia. Dia teneniko mihitsy hoe Jesosy mamonjy. Alleluia. Amen. Raha eto ianao tonga eto, dia izy hoe ndasy aloha fa mbola lafitra, mbola manana rendez-vous kely amin'ilay professeur iny aloha amin'ity zasy mety miteraka ity fa aloha hitoerana amin'ny herinandro mandehana aloha. Dana aloha be eo ny consultation amin'ny professeur tapitapaizana, mbola misy aloha ny vola, ndana aloha elo amin'iny. Fa Andriamanitra ry havana ny andehanan'ny olona farany indrindra, fa olana farany Jehovah. Fa porofony Jehovah koa, fa izy tsy farany dia kely indrindra. Fa any amin'ny Jehovah ny farany ianao vao mahita maminy. Alleluia. Izany daholo tsika rehetrarehetra, ny izany tsy nanao izay ho afany. Nanao izay ho afaka tsika ho afaka. Nitetezintsika daholo raha mbola dokotera sy karazana fitsaboana. Nay tamin'izany, vao misy banky mpampindram-bola misokatra, tadidiko mihitsy eto anaty trotra be tamin'izany dia misy banky izay nisokatra hoe vao nisokatra misy banky anankiray hoe microcrédit izay tsy diso ahy. Tany Madagasikara. Microcrédit. Mahitaka be ranon'osy. Tonga dia osy amantsy amin'ny mampionana. Misy famonjena ho antsika any inona? Karakara dosie indray dia efa maka maka-pianina dia manisy antoka kely dia
mitady olona anao antoka dia any mindram-bola kaiko fa mbola misy zay banque microcrédit mpampindram-bola zay na Madagasikara anakory izy nalaza be zay microcrédit dia banque inona moa ilay zay fa raha ohatra ka mbola nahazo vola tamin'izany mbola nihevitra indray aloha fotoana nitadiavana an Jehova fa tsy nakany fa tafahoana tamin'i Jesosy teo amin'ny kodomirana. Halleloia. Tafahoana tamin'i Jesosy teo amin'ny kodomirana. Halleloia. Hoy Jesosy rehefa nitsangana izy dia niteny tamin'ny anjely izy hoe teneno ny mpianatra rehefa tonga eo mendana faneloanareo any Galilia Jesosy. Halleloia. Ina moa dikan'izany Galilia? Dikan'izany Galilia zany hoe fiodinana na fiolanana. Halleloia. Halleloia. Mbola misy? Halleloia. Inona nalehan'i Jesosy tany? Mbola hijery amin'ny olona eo amin'ny fiolanana. Io fiainantsika io dia misy kion-dalana. Ny mahatonga ny kion-dalana io dia Jesosy mijoro eo amin'io lalana. Halleloia. Ny hazo fijaliana ry havana dia kion-dalana. Halleloia. Eo amin'io hazo fijaliana io, eo am-pototro hazo fijaliana io no mivily ny lalan'ny olona na manao forcing miditra eo. Eo anoloan'ny varavaran'ny elo no mitsatoka zany hazo fijalianan'i Jesosy zany. Halleloia. Sotra anareo. Mbola misy le banque. Raha tokony andeha ho any amin'ny elo ny olona dia mibahana eo amin'ny varavarana eo ny hazo fijalian'i Jesosy Kristy. Io hazo fijaliana io izay mahita an'io dia mivily lalana tsisy lalana ato hoe dia mivily makany amin'ny ankavanana. Io le lalam-piainana io. Io le lalam-pamonjena io. Io le lalan'ny fiainana mandrakizay. Fa misy ny tsy mijery fa miolaka n'io hazo fijaliana io dia mitohizany any ny lalany. Raha ny Pasika nandalo Pasika ny olona iray tsy voaovan'ny Pasika ny fony zany olona zany. Anio mahatonga antsika hoe izay misy atao batisa no vonjena. Ny olona vita batisa dia olona manaiky navily ny hazo fijaliana ny lalany. Halleluia. Ianao hoe manaiky avily ny hazo fijaliana ry havana ny lalanao. Manaiky ve ianao avily ny hazo fijaliana ny lalanao? Kion-dalana zao. Io problemanao io zao ny tadidio. Problemanao io ifahafoana io. Fa tsy le problème ny olana. Tsy le aretina ny olana. Za zany tena mitenareo mety tsy hafaty anareo io aretina ina dia aretina be ary. Mety ho avy ihany ny fotoana sitrana amin'io nareo indrindra raha reo aty andafy mety sitrana ihany. Za zao vao maly nitondram-bavaka olona nanao hémorragie be mihitsy. Tena tonga dia hémorragie be tsy ohatr'izany taty andafy. Fa vavaka natao ihany. Fa mbola tsy mampatahotra noho ny any be felan-tanana izany. Tsy manambany le hôpitalitsika fa samy hafa kosa ny fikarakarana malaria aty isany Madagasikara. Aty ianao tena jerena hatramin'ny zavatra kely. Ny olanao io mety hifa ihany io. Fa ny tena marina eo amin'io olana io misy Andriamanitra mijoro. Misy Andriamanitra mijoro te hamonjy anao. Ka mba hatsapanao fa izy ny namonjy anao. Halleluia ry havana. Ny tena marina dia antson'Andriamanitra io. Fa antson'Andriamanitra io an'izay olona manaiky voantso anatiny io. Nisy olona niara-nisy problème taminay taloha. Zany hoe izy io olona mpiara manao fiara taminay taloha. Zoky lahanay amin'ny resaka fery zany tena zokinay tao aloha be tao. Hoe manan-katao be mihitsy. Dia za zany efa mivavaka ohatr'izao. Dia efa mba afaka tamin'ny olana ahako. Halleluia. Efa mba pampahery ny hafa indray. Dia rehefa mba pampahery ny hafa indray dia sendra tafahoana amin'izay zay. Dia ahoana rato dia ahoana.
inona vaovao teo zany io tsy izy avao dia mbola le manao resaka mpanao io tampilo ina alaina ohatr'izao dia tena taminazy amizay za io mantsy ary zoky efa za inga efa mivavaka azo dia vavaka ahoana za efa niova fo ahoana rato dia tantarako azy amizay problème za inga ary zoky na problème ohatr'izao za dia sao dia tratran'ny olana dia mivavaka dia voalohany amizay izy dia niova amizay ny firesany zany io izy za va te rato izy va te resaka kely aminao izy ahoana hoa teo amizay izy nanomboka ny tantara izy koa misy problème izy tsy hitanao zany raha tsy ny tantaran'izay problème zay zany hoe za nandalo an'izany zavatra zany za efa lasa mpivavaka za mpitondra vavaka za izy fa zao ny olana nandalo tamiko nanana problème na eno an'izay izy hoe za zany to dia tantaran'izay tsy menatra ny tantara taminy toko izy dia za izy misy problème misy problème be koa izy kay ary tena za mihitsy niaraka taminy sady mitondra vavaka miaraka aminazy mandeha miona am'le tompotrosa ohatr' zany dia manao alim-bavaka izay tam'izany zay mbola voateraky finoana kely zanaky vaviavy iny tam'izany dia tonga dia lasa mandeha manao alim-bavaka any an-trano zareo dia nanao alim-bavaka fa zareo zany tsy mety manino moa zany ohatrany hoe tsy mety tafiditra lalina zany satria be dia be mihitsy sakana eo amindry zareo na io zava-badiana tsy hohaniny fotsiny dia fa sakana amindry zareo mivavaka tena tsy nanako anadahado izy le vadiny tena aty ampiasana misy manao anina zao ka zareo mpiasa mpanjakana ambony le raha matongo le rangaha tena mpanao mpandraraha be mihitsy dia tantara amizay amizay efa nampianarina zany nampianarina baiboly dia tsika tsy mihinana an'ireny ny antso mihitsy izy anadahado tsika moa tsy mahazo mihinana crevette nefa ty amin'ny fiasananay aty izy tena fête de fin d'année le crevette tena ohatr' zany ny angezana sady tadidiko mihitsy mipozy mitantara le angezana crevette nefa mo nahita andritsy zay tony lefa tsy fihinana e sady za moa raha nadara tsika efa tsy mihinana an'ireny io hitanareo zany tsy mety tafiditra mihitsy zareo fa zao nanomboka nisokatra ny tanaty fitondrana-bavaka voany nanomboka nisokatra kely fotsiny ny lalam-pitahina inga tsy maintsy misy vaniny bavaka dia tonga zareo dia nanao veloma dia zao tadiariny mifakahity zay dia ohatrany tianaseho anay mihitsy tamin'izany tsy vavaka natokanay ohatrao fa nilamina am'izao reo zao zay milamina be am'izay le fiainana ny tena marina zany na nivavaka izy na tsy nivavaka ohatrany hoe nilamina ihany le problème azo kekena ihany zay fa ny tena marina iny problème iny kion-dalana anankiray nafahan'i Jesosy nifanena taminy ary antsin'Andriamanitra iny za zany mitenanao androany ianao tonga eto io androany na tsy mivavaka ary no mety ilamy problème anao io fa mifantanina mipetraka hiandrinina indray ianao fa mariny antson'Andriamanitra tsy efa tokony ampy fe io zavatra mahazo anao io amalinao ny antson'Andriamanitra tsy tokony efa ampy fe io problème zay mahazo anao io ianao inga fa naniery ianao inga fa tena reraka tsy efa tokony ho ampy fe zay alleloia tsy andao no anany antso iandro roviana indray ianao ny tena olana matsy dia zao raha mbola misy problème mandray ao arianao ka mahatonga anao am' Jesosy dia tsara ihany zany tsy maninona fa raha sanatria tsy misy olana ntsony raha sanatria tsy hisy antso ntsony mandalo aminao Jesosy efa ho avy dia ho aizy ianao tsy alonao mandalo kely fahoriana kely aloha androany fa miantso an' Jehova ianao dia atsangany ianao dia amindra fo aminao izy Jehova manangana zany nge ravana malala avy roendra kely indrindra avy roendra kely indrindra alleloia za taloha nivavaka efa mpandrarà ry havana malala ary tena mpandrarà za tena tsapako mihitsy hoe tena nanao fandrarana angezangeza ihany taloha fa za ry havana malala rehefa natsangana andriamanitra nandalo faharavana aloha ekeko zany tena rava tanteraka mihitsy 4 mi mihaja ho 4 mi manao complet ny complet mipopoaka am'izany taloha
fa ny any aposy mihiba ary nareo complet mbola nataotrosaka misy mivarotra akanjo eny zany tsy aminay tonga ampiasana rey foana izy mivarotra akanjo zay tsy mandeha reo misonosy eny amin'ny magasin zany mividy reo fa zay ampiasana misy olona efa miaraka amina camionnette zay de efa feno ren'le akanjo afaty avy any Italia tonga de reny de ao mividy tsy mila mandeha zay tsy manana fotoana andehanana magasin fa ao bro 4 miajany zaly anatin'ny saina mijaly anatin'ny fotsy milamina fa zao mbola niezaka ihany Jehovah ngeo mahita efa lany ny herintsika io fa tsika tsy manaiky mandoatra ny alahelo-tsika anatrehan'i Jehovah. Androany ianao niza tonga eto androany loary anatrehan'Andriamanitra ny alahelo fa hitsangana Jehovah te hamonjy anao. Hoy tenin'Andriamanitra diny 20 fa Jehovah nanangana ny ziony nisy eto amin'ny voninahiny izy halleloia anangana anao ane Jehovah anangana anao ane Jehovah de aneo ny voninahiny aminao izy nijery fivavaka manitra izy ka tsy nanevateva ny fivavany hosoratana ho an'ny taranaka mandimby zany ary izay firenena mbola hoforonony no hiteran'i Jehovah de ho tanteraka amiko sy aminao ane zany matoko sy mino fa ianao zany afatra zany androany aza menatra eo anatrehan'i Jehovah zany hoe reraka sonoby reraka sonoby reraka tena sonoby reraka halleluia aloha ravana milamina be aloha tsotsotra amilamina be zay manao endriky ivelany akoso-bolamena fa ny anaty reraka reraka ianao androany tsory amin'Andriamanitra reraka Jehovah hoe ao anaty Jehovah hoe ny hevitra halleluia apio a Jehovah hoe loariko anatrehanao ny anatiko androany de mitaraina hoe Jehovah vonjeo fa mila anao halleluia ho tany tompotsika rehetra ino ny kantoko rado akiradio raha misy amintsika eto télépana halleluia raha misy amintsika eto télépana ka maniry izara fahatsapana de zao ny fotoana izaranao fahatsapana rado akiradio ny kantoko afaka miditra ianao mandeha halleluia afaka miditra ianao manao appel de tonga de menanao mena fitenenana ianao de afaka miantso avy hatrany ianao raha ohatra ka izara fahatsapana izany izara fahatsapana voalohany zay ny azo lazaina androany Jehovah ny amin'ny ranony ianao rehefa hita fa lany ny herinao de ho avy izy ary raha androany ao mitaraina ka miteny hoe za tena ory sady tsy manakamonjy Jehovah de Andriamanitra ny tena ombanao sy hamonjy anao amin'ny fotoana halleluia tany tompotsika rehetra ratsika piditra olona izara fahatsapana izy ary ny olona izara fahatsapana androany mitahiny Jesosy ary raha latojo anao ny fitenenana inona ny azonao ambara inona ny azonao tenenina tany Jesosy daholo tsika rehetra mankisitraka pastera na ame fitenenana sitraka anareo miaraka tamin'ny toriteny fa na finaritra na kasika na mpahery ihany koa na kasika na voalohany le hoe firan'ny vaombelany seksome mahafinaritra foana de ny faharoa le hoe inona moa zany le mahantra de zany eritreritry le olona tena eny an-dalana reny mahantra de tena hoe ho an'le olona tena le indrina ohatra hoe voalohan'le vao hivavaka le vao hoe mbola zazara-panahy be mbola vao eny an-dalana mbola le tena mbola anaty problème be ay tsy reny ihany fa ny tena izy amin'io raha mahantra sy malahelo satria de ny olona mpanompon'Andriamanitra mihitsy raha ka ny miaty ao de mahafinaritra zany hoe zany Andriamanitra tena misy fotoana koa na de Jehovah koa raha de manana ny fotoanany zany hoe misy saison zavatra rehetra misy fotoanany rehetrarehetra de mila miandry zany tahaka le ohatra tamin'ny saka teo hoe namafy de samy namafy te ny andro vokatra ny andro volana zay mahavokatra le vary fa tsy hoe ray volana de efa tonga anao mba miaraka amin'ny olo rehetra fa kosa na avy zato eny ny azy halleluia de zay ny aloha miakina amin'Andriamanitra fa avahan'Andriamanitra halleluia de tany Jesosy daholo tsika rehetra
Aleloia be mankasitraka zany tojo to anatin'ny fizarana fahatsapana dia andriamanitra manankirem-pahasoavana ny amalifidianao mitomositra mitombo fahasoavana hatrany mahereza foana amin'ny asan'ny tompo zandry tojo. Aleloia. Sipitra olona hafa manaraka indray ary izara fahatsapana manaraka. Aleloia. Izy indray ary no ao rehefa ao ary rahavavitsika Erika dia atao minazy avy hatrany ny fitenenana. Erika, inona ny azonao lazaina? Tain'i Jesosy pastera dia tain'i Jesosy ihany koa tsika rehetra dia mankasitraka pastera amin'ny fitenenana dia mankasitraka anareo mianaka ihany koa tamin'ny toriteny sy famelabelarana fa tena mamy be ny toriteny androany dia ny azany tena nakasika ny zavatra tsapako dia ny fehany izany hoe ny alahelo-tsika mila loharantsika ao anatrehan'Andriamanitra dia tsy tokony menatra zany tsika fa mila amboratsika amin'Andriamanitra, mila mitaraina amin'Andriamanitra tsika na dia io faharerahantsika io fa misy fotoantsika na dia hoe mpanompon'Andriamanitra dia reraka mandalo faharerahana dia tokony anatin'Andriamanitra. Dia ny faharoa mila miandro koa tsika satria misy fotoana daholo ny zavatra rehetra ao amin'Andriamanitra, misy saison tahaka ny fotoana fambolena zao dia misy saison vao vokatra fa tsisy hoe za mamboly satria mpanompon'Andriamanitra dia nina vokatra afaka ray volana nefa ny tokony hoe isaky ny bolana vao vokatra ohatra ny vary tsy fantatry moa aiko tsy mpamboly fa mila zany tsika mijery an'io saison io fa tsy tokony hoe taraintsika na hokivy rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra fa izy manome atsika amin'ny fotoana rehetra. Dia isika koa matetika rehefa akasika be an'aly teny pastera hoe tsika rehefa tsy manakavonjy rehefa tsisy mamonjy tsony sy ory zay vao manantona an'Andriamanitra. Tena marina aloha ilay izy ngamba ny ankamaroany dia tena izay daholo fa io nefa io fahoriantsika io nefa dia nataon'Andriamanitra kion-dalana hiantsona antsika mba hanantona azy mba handray an'ilay fiainana mandrakizay. Dia nefa ny olona indraindray mivily mihodina ny olona io kion-dalana io rehefa tsy te hanantona an'Andriamanitra. Dia ny kion-dalana moa dia ny azo fijalian'i Jesosy dia tsika zany mila mandray an'i Jesosy, mila manantona an'i Jesosy amin'ny alalan'ny batisan'ny fibebahana. Dia izay pastera nakasika anahy dia tain'i Jesosy daholo. Mankasitraka. Aleloia. Mankasitraka indrindranao ranambavy Erika tao anatin'izay fizarana fahatsapana mamy dia Andriamanitra manankirem-pahasoavana ny amalifidianao dia mitombotra sy fahasoavana foana hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Aleloia. Mbola hizara fahatsapana manaraka indray mbola misy indray ao Aleloia. Mahafinaritra be sady mamy be fizarana fahatsapana ataonareo fa dia mahereza foana ianareo Aleloia. Zao indray ary mpandroso olona hafa sika rehefa ao indray ary ranambavitsika Aingolina Rodriguez atao menazy fitenenana. Aingolina Rodriguez, inona ny azonao ambara, inona ny azonao lazaina? Mankasitraka pastera amin'ny fitenenana dia manao fahitana Jesosy amintsika rehetra dia mankasitraka nareo menatako tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra tena nakasika androany dia ilay hoe misy fotoanany daholo ny zavatra rehetra dia na Andriamanitra ara dia manana fotoanany ihany koa dia tsika zany tokony anaiky an'izay. Dia tsy hoe rehefa mangata-bavaka ka tsy mahazo dia ohatrany hoe tsy mamaly vavaka k'Andriamanitra fa misy fotoanany na hatramin'ny fitahiana aza dia misy fotoanany. Dia faharoa ilay hoe ny azo fijalian'i Jesosy dia izany kion-dalana io fihodinana dia ny olantsika sy ny antsika ireo tokony hoentintsika eo amin'izay fihodina izany eo amin'ny azo fijalian'i Jesosy. Dia fahatelo ilay hoe azo atao hoe rehefa tena tapidalaka letsika rehefa reraka avy nitady famonjena fanasitrahana na efa nandany zavatra rehetra tany amin'ny zavatra hafa tany vao hitady an'Andriamanitra fa tokony hoe Andriamanitra foana zany no ataontsika lohararana ary afaka atao tsara koa ny mitaraina eo anatrehany raha reraka tsika tena hoe le arerahantsika iny mihitsiny no ambarantsika tany saintsika eo anatrehany dia avy izy amonjy antsika sy amery antsika. Dia ny farany le hoe
dia ny olana na reny ady lalovantsika reny dia antson'Andriamanitra reny ary antso ho an'izay mamaly ny antso dia zava-dehibe zany famalina ny antson'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Dia raha sendra hoe misy zavatra zarava eo amin'ny fiainantsika dia Andriamanitra manangana ary manangana avoroeny mihitsy izy ao avy eo. Dia izay ny tena nakasika pastera dia mankasitraka indrindra tahiny Jesosy. Amen. Alleluia, mankasitraka indrindranao ary raha vavengelena Rodriguez anatin'izay fizarana fahatsapana mamy be izay koa. Andriamanitra manakam-pahasoavana marifidia mitombositra sy fahasoavana foana hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Misaotra nareo rehetra ny zara-pahatsapana tapitra angamba fizarana fahatsapana satria tsy nisy olona hafa ny antso intsony dia atao atsika hanao hira anankiray tsika dia hivavaka avy hatrany-tsika dia hivavaka ho an'ny firenena ihany koa. Dia mahereza dia sao dia mba antso anao io tsy fahafatesana akory ny antso io sao dia mba antso Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Nofinaritra daholo. Jesus.
dia mbola tsy mitsahatra misaotra anao zay Jehovah Andriamanitra ny amin'ny fataterahana fotoana teto androany tena misaotra anao Jesosy malala satria ny fahasoavanao ane dia tena hoe nahatotosana an'izao fandarana zao tsy tapaka ny fandarana tsy tapaka koa ny Facebook tsy tapaka ny connexion no ny fahasoavanao ary tafavory teto zay ny voalaza daholo zay tokony ho nolazaina dia nankatahako aminao dia nitehirizanao Jesosy ny teny ato-ponay izay rehetra voalaza teo dia mba tahio Jesosy malala mba tena hoe tsy voala ty anatinay tsy voatsaingy kovorona mpiasa ary tsy ho latsaky eny an-dalana na eny anaty tsilo fa na eny amin'ny vatolampy tany marivo ambony vatolampy fa tena hoe amoa avy zato eny tsy manam-pataperana aty anatin'ny tany lonaka dia ny fonay zany amoa avy zato eny tsy manam-pataperana iboboka ho loharano ho fiainana mandrakizay dia misaotra ny amin'ny fitiavanao tahio Jesosy zay rehetra tonga teto androany mba omeo fitiavana izy ireo valio fitiavana valio soa fa dia tena hoe nafoy fotoana nafoy torimaso dia tena mangataka Jesosy androany hoe ianao any amaly azy ireo araka ny ampianindra fonao sy ny fahalehivezan'ny famindraponao sy ny fahasoavanao ka raha nisy nangatahana izy ireo tonga teto androany raha nisy zavatra hitanao fa mahory azy ireo raha hitanao fa reraka izy ireo raha hitanao fa lany ny herin'izy ireo dia tongavanao Jehovah mba ho mpamonjy azy ireo amin'izao ady zay lalovana sy fiainana zay mety hatrehan'izy ireo vinatra anao hatrany dia lalaza saotra anao dia vosi satana fa hatrambiranao tsy afaka hitsainoka anaty litera ray tamin'izay teny nitorina teto ary amin'ny anaran'i Jesosy amen mba mpandrosena mba tsika nambinina amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ny firenena nambinina anao ny fitenenana Mankasitraka pastera dia hitahin'i Jesosy ihany koa isika rehetra amin'izao vavaka fiangonana izao. Mbola hiara hivavaka ary isika mianakavy. Ry Jehovah Andriamanitra, mbola misaotra anao indray izay amin'izao fotoana izao. Misaotra sy mankasitraka satria mbola tanteraka teto indray ny fampianarana sy ny fampaherezana izay nomenao anay tsirairay avy. Tsy avelanao mandalo fotsiny aminay izy ireny Jehovah Andriamanitra, fa raha mitaraina aminao tokoa izahay Jehovah Andriamanitra satria betsaka ny ady izay mampitaraina ny zanakao ety amin'izao tontolo izao ity. Eny fa na dia ny fitondrana mibavaka ny ireo mpiara-miazakazaka na dia ny fitondrana mibavaka an'ireo firenenay ary Jehovah Andriamanitra dia adinay izany ary mandreraka anay koa ampaherezo mandrakarivo izay Jehovah Andriamanitra, menoa anay tsirairay avy ianao mba azoto izahay tsy raviravin-tanana fa hitondra ny voafafy eo anatrehanao mandrakarivo mba ho andray ny mpiara-miazakazaka aminay izay fantatray na izay tsy fantatray any amin'ny firenena hafa ary ihany koa any Madagasikara Jehovah Andriamanitra, mba azoto izay amafy ny voy eo anatrehanao ary hanana fanantenana Jehovah Andriamanitra, hanana faharetana ny amin'ny fahavian'ny valiny any aminao Jehovah Andriamanitra. Ao ihany koa i Madagasikara Jehovah Andriamanitra izay hitanao ny izany firenena izany. Andriamanitra, ianao dia Andriamanitra endry, Andriamanitra tsara, Andriamanitra tsotra ary Andriamanitra ade fitiavana. Esory eo amin'ny firenenay Jehovah Andriamanitra ny fahatezeranao. Esory eo amin'ny firenenay Jehovah Andriamanitra izay rehetra mety mahatonga ny firenenay sy ny vahoaka izay ho tafasaraka aminao amin'izao fotoana izao Jehovah Andriamanitra. Mamindra fo amin'izy ireo tsirairay avy ianao Andriamanitra. Aoka ny fahatsaranao sy ny fitiavanao ary ny voninahitro no hita ao amin'izany firenena malagasy izany ary ho an'ny vahoaka tsirairay avy Jehovah Andriamanitra, aza mahafoina mahasaraka an'izany firenena izany ianao. Fa aoka ny masonao dia hibanjina sy hijery mandrakariva ny firenenay ny vahoaka tsirairay avy ary ihany koa Jehovah Andriamanitra dia izay zanakao izay tena hoe miazakazaka tsy reraka tsy sasatra mitondra mibavaka an'izany satria ianao ny ao amin'ny izany rehetrarehetra izany, ianao mampahery anay, ianao mampijoro anay mandrakariva. Misaotra ihany koa ny amin'ny mpanomponao izay nampiasainao nitondra ny teny fampianarana, nitondra ny toriteny, nitondra ny vavaka, nitondra ny fampaherezana teto. Mba tsy handalo fotsiny aminay tsirairay avy izany ary mba tsy handalo fotsiny ihany koa ny firenenay ny vavaka izay nasandratray Jehovah Andriamanitra, fa tena hisy vokany ary hanana faharetana izay ny amin'izany valiny izay omenao izany. Dia misaotra indrindra Jehovah Andriamanitra, ny anaranao no deraina, ny anaranao no ankalazana. Mankasitraka indrindra Jesosy eo. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra anao ranavavy nambinina tao anatin'izay vavaka mamy be izay nentinao izay. Andriamanitra manankiram-pahasoavana maro fitianao mitombo ositra sy fahasoavana hatrany dia maheriza foana amin'ny asan'ny tompo.
misaotra ihany koa ny rambavy tamin'ny toriteny sy rambavy Miriam tamin'ny mivavaka izay noentiny dia misaotra anareo ihany koa izay nizara fahatsapana, ianareo izay nandray anjara tamin'ny commentaire, ianareo izay tonga teto dia Andriamanitra ny hamarify anareo tsirairay avy, hamarify anareo araka ny halehiben'ny famindrampony. Raha mbola tsy tonga eto, raha mbola tsy tonga tsisy amin'ity alina ity ka tahiny tompo venena somatsara tsika rehetrarehetra rahampitso dia eo nentsika rahampitso tahaka izao indray manapatonga izany afaka meno ny akiradio fa mandeha andro aman'alina eny akiradio afaka maheno toriteny ianao akiradio.radio12345.com akiradio.radio12345.com ny site web ny akiradio antsika dia afaka maheno toriteny foana misy toriteny isika ny adiny 3 amin'ny 1 amin'ny 7 amin'ny fito amin'ny folo maraina amin'ny 1 amin'ny 7 amin'ny folo alina dia tahiny tompo daholo ary tsika rehetra rahampitso antsika miona mahereza daholy. Alleluia, amen.